Malagasy FM 91.4 Megahertz. Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Kiala Kiala ratsy. Tantara nosoratan'i Fihobiana Raviniaina. Ireto avy no hamelona ny tantara. Ny Aina Razafy, Mamitiana Jeremia. Niaraka tamin'i Hasina Fitia, Ny Aina Fitia ary Meva Tsiaro. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Fanamby. Andro fahatelo. Efa ho telo taona sady ity no nararian'i Dada. Maty Mama noho ny fankahalana sy fampijaliana nataony ahy. Narary Dada satria nanenina ny ratsy vitany tamiko. Ankehitriny nefa marary izy dia izaho ilay tsy tiany sy halany fahiny no mbola eto mikarakara azy. Na kodiaran-tsarety marina ny fiainana, izao no tsy hanaovan-dratsy. Eny e, marina hoe nanao ratsy sy nandratra ahy izy kanefa dadako foana izy ary tiako foana, eny na dia hoe tsy tiako aza. Raha mba tsara tarehy mantsy aho dia tsy nisy an'izao rehetra izao. Saingy io aloha no misy dia ezahana ankafizina. Sady raha za aza no tsy tia ahy dia iza moa izany no mba antenaiko hitia ahy eo? Tsy misy. Ary aleo amin'izay hanomboka ny raharaha dia hamana rano ho an'i Dada ihany koa. Vita izay dia andeha hiaraka hitety vohitra amin'i Mefa. Ao re tsy haka aina kely aloha fa tena reraka. Adin'ny tanàna koa efa etsy aloha etsy. Ay kosa ko. Tsy dia misy hoe tratra hariva na ohatrohatr'izany e. Hum, ahoana re tsika aza? Inona moa izany no nahatonga an'ilay hoe hanao vacances kely aty? Sady amin'io ve letsy tampotampoka be tsy. Ngala tsy miasa? Miasa lesy fa naka congé kely fotsiny e. Sady leon'ny rivotra maloton'Antananarivo koa ako e. Fitohanan'ny fiara tsy mety mijanona sy ny sisa tena naleo aho. Fa zany eo ihany aloha e. Nisy blème be zay koa lesy ah de zay no tena nilaiko rivotra aty ah. Zany ve letsy? Fa tsy quoi zany e. Aza matahotra fa rehefa aty lah tonga de adinon'lah daholo zany blème an'lah rehetra zany. Fa maninona tokoa aloha ty no tsy nentin'lah taty le sipan'lah? Hum, koloina moa? Sh! Iny mihitsy lesy ny blème lazaiko amin'lah io ah. Misaraka anie lesy zay e. Ataovy matotra koa letsy a. Koa zany e. Dia ahoana zany ny tohiny? Nefa anie nareo ohatran'ny tena mba mifankatia ery e. An? Fa inona aloha zany le antony nampisaraka e? Manataka be angaha kela? Humm. Natakalon'i Aliva lesy ah. Hay kay zareo no efa ela be niaraka fa zay fotsiny vao tratra. Aiza? Liva le mpandeha akaman'lah be iny ve? Eny hoa. Aiza koa lesy a! Ssy, mba tsy vanona koa lesy iny zalahy iny ka! Zany anie no itenenako an'lah hoe sipa avy aty ambanivohitra no atao iarahana e! Sipa mivily zany lesy amin'izao tena tssy manko visy daholo a! Tena mba kôzy e! Jereo amin'io mahazo an'lah io moko. Nga hita e! Bandy kely tsy hanao inona inona ity fa bandy mikarama be ohatran'lah indray tsy rarahiny. Humm! Tena henjana lesy ny sipa. Mba kôzy vrai zany e! Tena marina mihitsy lesy zany kôzin'lah zany e! Hitady sipa manja kely aty aho raha mahita lesy e! Sady ny aty koa mety mba hendry ihany sa hono ozy ialahy ka hein? Raha ny amin'izany indray letsy aty tena be dia be ny sipa manja a! Humm! Sipa ray ihany izao ny ratsy tarehy aty ka mampitsoaka vahoaka. Ankoatran'izay mahafatifaty daholo. Aiza! Dia hoe iray mihitsy ve no ratsy? Zany ko! Enga anie mba ho tsy ho tafahoana amiko izany lesy ko! An, fa sangisangy izany e! Sady tsy misy sipa ratsy izany koa lesy a! Ny tsy mahay manaja tena ihany no ratsy amiko. Ssss, zany sipa izany letsy a! Sady vendrana no tena ratsy tarehy! Mampitahotra be izany ny tarehiny e! Ah, fa aleo lesy izany hono e! Hum? Andao amin'izay ny lahana mody no tohizana. Miakara ady, ndao ndeha! Ndao re! Dia izay efa noteneniko an-dry izay ah. Misy vahiny ao aminay ka fadio tanteraka ny mandalo any. Indrindra indrindra tsy manakona an'io tarehin-dry ratsy be io. Izay e! Tsy hijanona ela aho fa mbola betsaka ny zavatra tokony hataoko. Inoako fa voarain-dry tsara ny hafatra ka tsy sanatria ndry no hitonatonana any an-tranonay any. Io no entiko ny sakafonareo sy dada mandritry ny herinandro ka dia mahaiza mitsitsy. Dia misaotra betsaka akia a! Manaiky aho amin'ilay hoe tsy mankany. Kanefa ahoana no ataoko raha marary mafy ato dada? Maniraka ankizy ndry e! Ankizy be dia be eran'ny tanàna io. Izay fa lasa aho. Lahatra a! Fantatrao tsara anie fa kalan'ny olona eto e! Iza no ankizy irahako hankany raha sanatria marary izy? Ahay e! Ary miala fa aza mitazotazona. Ao fa mandalo matetika aty aho. Izay fa dia mirary fahasalamana ho an'i Dada. Eny ary kia. Dia tonga soa re ry Haja a! Io dia minana izay lany e! Any an-drenivohitra any mantsy mividy vao mihinana an'itony vomanga itony. Kanefa ianao koa ve izao dia hanana fotoana handrahoana azy itony e? Ary aiza moa ny voan-dalana noentina ho anay? Misaotra akia ry Valy a! Tsisy fisaorana lesy a! Marina ny anao ko! Ny sakafoko aza indraindray nge vidiako masaka fa kamo be aho le mandro e! Andraso e! Ao anatin'io harona maintimainty io ny voan-dalana nentiko anareo a! Ary aiza aloha ny toeram-pivoahana aty ohatran'ny marary izany kiboko izany ko! Aza mampimeo lesy elah ry Haja. Vovomanga kely iny ve lesy no an'lah dia hoe marary kibo? An! Sangisangy lesy izany e! Zao, mivoaka ny varavarana lah an, dia mihodina miankavia kely, dia ao ambadiky ny trano ao ilay izy. Ay misaotra lesy e! Lozako vetivety aloha nareo. Ody o! Vadro o! Toa hariva be vao maka aty. Avia aty. Tsy mihidy io fa tonga dia midira. Ka zao akia vao vita ny raharahako a! Nifanena teo lahatra, inona akia no nataony taty amin'ity andro hariva be ity? Sa tonga niala tsiny? Humm, izy koa ve akia dia hanao an'izany a! Nanatitra vary teo izy. Hisy vahiny hono ry zareo dia tsy mahazo mankany mihitsy aho mandra-pahalasan'io vahiny io. Dia izay no nahatongavany teo. Fa maninona hono ki? Inona no idiran'ny vahininy amin'izany? Kanefa hum, tsara ihany aloha izany e! Amin'izay ndry tsy be zavatra atao be dia be. Amin'izay koa afaka miaraka amiko foana. Sa ahoana hoy sisa ndry? Eny e! Tsy be atao saingy tsy afaka mandeha lavitra be. Ny zaza akia ato tsy misy kitaiko, ny andro nefa efa hariva be. Tsia, aza miasa saina amin'izany e! Anaterako kitay eo ndry rehefa avy eo. Dia rahampitso tsika roa miaraka maka. Sady tsika koa efa ela be no tsy niaraka naka kitay. Sa ahoana hoy ndry ka? Mety izany kia. Dia misaotra ndry. Misaotra ndry fa tena teo foana ndry. Tsy misy isaorana akia izany a! Izay aloha fa haka an'ilay kitay aho. Ateriko eo a! Embezo tsara dadanareo. Eny kia. Misaotra. Tena hafa mihitsy ity aty e. Tena hoe mahatamana tanteraka. Ny rivotra, ny fahanginana, ny sakafo koa ara-pahasalamana tsara daholo e. Tena tamana sady ary Valy a. Ny laoka nokarakaraina koa mahafilotra aoka izany. Nahazo ihany aloha tokony nahazo anao ho vady ka. Sady tsara tarehy no tsara bika no tsara fanahy ary koa mahay mikarakara sakafo be e. Aza manao izay mahamenatra koa ianao ry Haja. Marina izany ko. Ovy ve dia tsara? Ovy tsy misy menaka fa nandrahoina fotsiny amin'izao? Izany ve no tsara? Hum, tsy haiko aloha ny tsara aminao e. Fa tsara izany amiko. Tsara ho an'ny fahasalamana e. Marina ny an'i Lahatra e. Mety hoe zatra sakafo matsiro tany angamba ialahy dia laoka ratsy be no lazain'lah fa tsara. Hum, tena marina e. Aleo hangina raha izany fa hitambaranareo ko. Hay fa hono marina hoa ry zareo a. Aiza ho aiza aty izao ny toerana mba tena hoe tsara andehandehanana e. Toerana mangingina tsy be olona, toerana ohatrohatr'izay e. Fa ny amin'izay indray letsy azo andehana daholo ny aty e. Toerana milay daholo sy azo ampiarahana. Zay ianao a. Fa rehefa mandeha lahy dia aza adino fotsiny izany mitondra ny fonony e. Mety ilaina mantsy iny. Dia aza mandeha lavitra be koa nefa. Ny tany mantsy efa hain'lahy ihany hoe tsy milamina. Eny lesy ry zoky a. Hay dia misaotra betsaka aloha fa tena voky e. Tsy misy isaorana lesy fa aa. Ndao amin'izay atory fa tsy. Eh, ndao ary e. Soava ny alina nareo. Elah koa letsy e. Ary mifoha vao maraina anie izy izany e! Fa ho aiza? Ah, salama aloha e! Andeha hifoka rivotra madio sady hijerijery tanàna akia. Hiara-handehandeha amiko angaha ndry? Aza mampime koa ry Haja. Za mbola mitaiza sy mikarakara sakafoko. Mazotoa ialahy raha handehandeha any e! Hay, mijanona koa ndry rehefa kamo e! Hay, zay aloha fa handeha ako e! Toky be angaha mbola matory? Ie, mbola matory be izy ao. Ao fa teneniko izy hoe efa lasa nandehandeha ianao e. Zay aloha fa avy eo indray ary e. Eny lesy a, mazotoa. Maraina ny andro. Ampiro trano za zany aloha dia avy eo hita eo izay atao manaraka e. Oay, hay moa tsy misy kitay ao. Tsy maintsy maka kitay aho izany rehefa avy eo ko. Hay koa moa avy eo meva hiaraka haka kitay amiko. Tena be fanadinoana koa rangahy za izany ka. Izay angamba meva. Mandroso kia fa tsy midy io ah! Salama kia! Andao amin'izay andeha e! Sa mbola manao zavatra ndry izany? Aa, tsy manao zavatra intsony aho ka! Humm, fa hamafa kely an'ireto vetivety aloha kia za a! Dia avy eo tsika mandeha? Iny kia! Andrasako ndry fa ataovy miadana e! Meva? Misy inona? Manao teny tsy haiko ndry dia izay no nandinihako an-dry teo. Saika hanontany an-dry aho hoe iza izany miambina an'i Dada? Hay ve e! Efa ao ambany ao zandrinay ka! Efa noteneniko izy dia nanaiky. Zandrinareo ve kia tsy be lalao be? Marina raha vita hiambina an'i Dada izy. Ndry koa izany ka! Mahavita akia izy fa aza matahotra a! Sady tsy misy atahorana. Ary andao amin'izay ka! Ndao ary e! Hiresaka kely amin'i Dada vetivety aho aloha dia avy eo tamy ihany a! Eny akia a! Andrasako ao ambany ao ndry e! Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Kiala ratsy. Kiala ratsy. Tantara nosoratan'i Fihobiana Raviniaina. Ireto avy no hamelona ny tantara. Niaina Razafy, Mamitiana Jeremia. Niaraka tamin'i Hasina Fitia, Niaina Fitia ary Meva Tsiaro. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Fanamby. Mbola hitohy.